Salama e! Efa notantaraiko anareo tanatin'ny vidéo-ko teo aloha teo ihany fa matahotra be mihitsy aho hoentin'ilay rangahy aty amin'ny tomobile. Saingy tena tsy nanam-pity anie androany aho fa tsy maintsy nandeha satria hitondra an'ity zanakay andeha hitsena tonton nandritra izay fotoana ela be nisarahana izay. Fa rehefa nandinika aho androany aho dia tena tsy maninona ihany kay le hoentiny aho fa za fotsiny aho no tsy matoky anazy hatramin'izay. Aiza moa tsika zao? Ty vato. Maninona aty tsika? Miandry an'i tonton. Miandry an'i tonton, tsy mantsy ianao moa efa te hita tonton a? Fahatongavana les enfants de tonton, attends tonton ici le fahatongavana, bonjour anao monsieur, inona ny ataonao ety? Ah? Miandry an'iza ianao? Miandry an'i tonton. Miandry an'i tonton ve? Asio maso anao. Isan'ny tena mafy ho an'ny zanako aho no nisaraka an'i tonton nandritra an'izay fotoana elaela izay, eny fa na za koa ary somary sahirana kely amin'ilay resaka asanay. Dia androany efa tena tsy andriny tanteraka mihitsy aho izany handeha hitsena an'i tonton izany, vao maraina be izy dia efa hiomana ny ao an-tsainy. I tonton zanako sy ny tonton izay. Ahoana zanja, ahoana zanja? Bienvenido. Hafaliana ny azy vao nahita an'i Tonton ary tsy nijanona nifampitantana intsony izy mianaka. Dia zay zay indray ny tontolo andronay androany fa merci anareo foana manaraka dia bisous mamy daholo daholo.